Itana, Veluma, Veluma, Deka Fayana, Amelau, Amu Ifumangina, Ewa Kakinau, Akakinau Ritina, Tulimasu, Sakamu Seilalau, Numiara, Hallelujah.
Bilang lagi dia sama dia. Oh, ya, bisa kali pegang bisa aku mandi nasari. Quantas sono di silenzio? Awal, aku dah.
Sumari, lepas kita makan nanti kita desa. Makan kita desa. Maksudnya bersama. Walaupun siapa kemudian saya senang season dia apa itu kenanya yang season so tu klasi tu kebab dia tak tahu dalam industri yang buatin layar saya bawa tanpa ni para rehetra molotra ny vola tsoto ka miambatra ny lela satria tsy saobo tokoa ny jorona ankehitriny fa afatesana ny amin'ilay fitenenany razana manao hoe ny fararafeny mantompo tsy maneno ny maso ditsoka tsy mahiratra ny zohy fahoriana tsy maloapeo ka dia notonery ho izy hainy mitondra an'izao fitenenana ety izao ankehitriny dia mahatsiaro fa tena tananampotra ihany ka tsy manatsafidy amin'izay dikale angadonora tanatomboka natomboka hivata aho za tsy afa-mandà ny amin'ilay tena manao hoe teny nomenaka mahasonaka mandaratra ary adidiny fainaka tsy maintsy tanterana na dia natao manao-mainty koa satria naparavodalanitra ka za maizina tsy satrony voary manontolo na dia voatevitsy posaka ny masoandro ka manjononjonona ny tontolo izay jerena dia tsy fanao ny mitsambiky mikipoka voalohany dia isorina Andriamanitra satria izy no naposaka ny masoandro na marina sy ny tsy marina izy no naposaka ny masoandro na meloka sy ny tsy meloka Andriamanitra fitiavana izy ka ho azy ny voninahitra izay fahazy hatrizay ka ho azy mandrakizay amitaranona alovana tazako eto ianareo ray aman-dreny roa vola amin'ny tany ny zokibe toa ray ny mitovy sanaga amin'ny teny ianareo zandro zanaka aman'ireo mahalasana izay tsiry jebany felana misandrahako tao mitsiritsiry vono mamokona ho vovelomaso fa dimbony efa mandaso satria ianareo tsy pelapela tao miteraka ny panja namelana ny vonoka miteraka ny vo tsy masomaso dia reo nosonofo ianareo andriambavilanitra ny tany tsy nisy ianareo tsy milamina velively zany
mandeha avaka ny lalana mitoerana avaka ny tokantrano rado avaka ny vozana volana ravaka ny kitana hitemeloanareo atomboka tsy maintsy manana tsiny satria ny tsiny mantsy dia tahaka ny fanomborovoro an-tanety ny tsy voraiky do ary ny votsy amamiana ny afa malaza manao hoe fasibolaka ny vonin'io ka izay mijambajamba fitsadrano ny selana ny takamasin-drano modoka ho tojony tena matambo ka hoy amin'isika manakavy manao hoe finoana dia ho analahany tsiny satria finoana mantsina tsara laza amin'ny tolo finoana ilay tamin'ny zanak'Israely ranomasina hely finoana napodana ny manany Jeriko rehefa nipidina ino-pito ary finoana no andrezana mila fanatitra amin'Andriamanitra izay tsara lavany amin'kaina ka lanazana azy hoe marina koa ianao mantsy rehefa mino na ny an-danitra tsara diny ianao raha manao marina na lava azy ho tafaky dia mino mafantatrao fa ny saona izay tsy rehetra hampiditra aman-ketsa asambarina tsy tahisy ny tsy maintsy miandry ny paradisa efa nitsoran'Andriamanitra isika fa tsy ho azonana ihany koa ny mpitondra ny tany sy ny fanjakana ahitany hevitra farana izy ireo mba hiadalan'ny ambany lanitra ary sika rehetra manatrika amin'izao andrimy volomasony dada eto amin'ny palais des sports Mahamasina izao dia tsy eto ny tsirasoantsika rehetra tonga mifanofina sy ny manome voninahitra ny fianakaviana sy ireo antsoina hoe dona-paorina dia hitadina iray tomboka hita ny hita namina ny fanamelana azo dia hoentina anasoavana ny piarabelona mba ho voninahitra ilay mahary ireryany voleto ary sika ka manontany ny ambany lanitra manao hoe fahombalahy ve miady sady dia manga no rivotrevitra iragasy ve mipoapoaka sa vato be milodidi tsy atombonahy tsy zany tomboko vava tsy krihatra ny vava fa andrarezina ny tarapaka satria nandao atsika dada izay anisan'ny mpikambana ao amin'ny tarika mahaleo totraka fefanoan-drivotra tomboko ireo zanaka manjafy folaka tehana itehenana ny vadalevimandry torobato nandiavana ny fianakaviana iray manontolo ary ilaoza maromanga ny kanto malagasy sy ny pakafia ny tarika mahaleo ditsoka tomboko ny masoka ny tanondrika no folaka ny tongotra ka nipolevika ny famindry kanefa indrevanareo miazakazaka tsy mitambasasara manao masiorina tamin'ny fianakaviana ka miray alahelo tonga marobe mifanofina sy mifamevoninahitra dia mba tsy azy koa fa misy zoro-marotra na milivitra koa dia tsarona tokoa ankehitriny fa tsy namana fianakaviana sy nitarika maleo ho tahaka ny voaloboka ivenan'ny tanàna na tranoboka ivenan'ny sasy fa tonga midodidody tsy malavy tany miazakazaka manao tanaka visy havanana ka izay didia mahanary koa izy ny fandaram-potoana izay ho tanterahantsika eto ho fampitrakana ny fianakaviana izay dona-paorina sy ny pakafia any dadana i dadarabelona dia mahatsiarotsika fa ny lanitra ho ny ramaka amin'ny tany ny vola ramaka tadiava ny aina ramaka tahina na dia fampitahan'izany aina zany azy dia dodoko aingana satria ny lahatra dia avavin'Andriamanitra ny zavakanto no anisan'ny narivany andro ka anisan'ny hapitraka ny fianakaviana amin'ny alalan'ny hira eto ireo namany dada ka anisan'ny hiakatra eto zany ireo mpanakanto marobea hapitraka ny fianakaviana ao anatin'izay rehetrarehetra izay manarakaraka an'izany dia izy ny famangina ihany koa izay mbola iarahana ny fandama amin'ny fianakaviana ny amin'ny fanatotosana amin'izay fa efa apetraka eto ihany ny fandaharam-potoana moa
dia itoy mandrakana izao fampifakana ny fianakaviana ho balisamy hanasitrana ny fiainam-pianakaviana anatin'izao fahoriana miatra izao. Dia ny raha-pitso dia izy ny fanolorana ny marobona pirenena amin'ity havantsika ity mialohan'ny hitondrana azy any amin'ny fiangonana katedraly Analakely, mialohan'ny hiazona any amin'ny faritra Betafo Antsirabe. Koa dia manandratra ny teny fisaorana ho antsika rehetra izay tonga amin'ny fanotrana sy ny famevoninahitra ankasitrahana tompoko ny valom-pangady fa azo fanaohan'ny maty, sitraka ny lambinana fa natao hazo hitondrana an'ireo modimaty, ankasitrahana ihany koa faranajan'ny razana sitraka ny maty fa nanafiny velona. Ny tavola mirendena dia ankafizan'ireo fanalazy fanavondra azy natao trarotra fa izao fahatongavanareo marobe tahaka an'izao koa dia sady sitraky ny fo ny telin'ny fanahy. Koa dia iroso amin'ny fandaharana manaraka isika ka hiakatra etona ireo mpanakanto izay hitondra ny fampitrakana ny fianakaviana. Sorotona. Sady miandry ny pitsopitsony teknika manana loatra dia azafady raha fianonana amin'ny fianakaviana dia fantatrareo angamba fa alay miara-mana izany ilay vohitry ny firenena ray manontolo mihitsy no mahatsiaro fahampandana. Eo anatin'izany dia mitodika amin'ilay nahary isika eto am-pendomana ny antony satria izy mety ny zavatra rehetra izy nanome ary izy mananaisitra isaorana hoe mianarana. Tena fotsiny mampatsiahy fa tsy averan'Andriamanitra mitovy manompo azy sy tsy manompo azy, indrindra fa eo anatrehan'ny fahafatesana. Fa ho amin'ny olona izay manana finoana izany dia fantany tsara ny tenin'ny Paoly apôstôly hoe amin'ny Tesaloniana voalohany fahaefatra dia fahatelo amby folo fa tsy tiako tsofotamfarareo raha nam'izy izy na amin'izay fanodimandry fa tsy hany vanareo foana takan'izay tsy manana fanantenana. Fa raha hoe tsika fefa maty Kristy rehefa ratsan'Andriamanitra tamaty dia izany keo hitondrana tondrany antsika eo amin'ny olona izay miaino anatin'izany foana izany dia mahafantatra tsara hoe tsy amin'izao fiainana izao anatenen'i Kristy ratsan'Andriamanitra indrindra ny olona rehetra izy. Fa Kristy no antin'avelomany raha ny fahafatesana fazao tompony ka rehefa tonga amin'ny fotoana izay androanany tsara indrindra dia resy lahatra izay fanateolevina aza ny nofo sy ny foko dia olo vakovato foko sy anjara mandrak'izay